Madagasikara dia eo mory onjapeo tsy miankina eto Antananarivo sy ny any amin'ny faritra ihany koa izay isaorantsika lehibe eto ihany koa izay fifamezan-tanana izay a isaky ny zoma tolakandro tahaka izao dia manasa mpanajana antsika rehetra anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany atao anatin'ity tsy hotompontrano nono ity takany mazatra tsy dia omentsika vetivety ny tatitra ireo RNM sy TVM rehetra manerana ny nosy a ny TVM any Manana Ravaratra ho an'ny faritra Analanjorofo a dia tsy mandeha noho ny antony ara-teknika torak'izany ihany koa ny RNM sy ny TVM any Ankililoka ho amin'ny faritra Atsimo Andrefana efa andalam-pamerenana kosa izany a taorina ny fanamboarana teknika izay tsy maintsy natao a ny TVM any Vavatenina ho an'ny faritra Analanjorofo sy ny TVM ao Soneranivongo mbola faritra Analanjorofo ihany ary ny RNM sy ny TVM any Tsaratanana kosa ho an'ny faritra Betsiboka efa mandeha somatsara zany a tomombana amin'izao fotoana izao a ny RNM any Besalampy ho an'ny faritry Melaka ny ambiny a dia tsy misy fiovana tahaka ny mahazatra antsika dia ankasitrahana mandrakariva ny fiaramiasa amin'ireo mpiaramiasa rehetra amin'ny RNM sy ny TVM manerana ny nosy dia mbola manantitra ny fialantsintsika efa mbola ketsoketsona kely ny feo tsy hito a amin'izao tolakandro ny zoma zao a fa efa andalam-pasitranana tanteraka moa e fa na izany ary le feo mbola tsy tena miverina dia ilantsika tsinany ampiany sao dia ohatra ny miketsoketsona koa raha matoa ministra zany miteny na izany atsany tsy manakana antsika tsy hanao ny fandarana zany dia ampifaliana no anasanay menadanao a anaraka hatramin'ny farany an'izany fotoanantsika izany raha matoa ministra manatombotra hatrany ny fotoana izay atrehantsika ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny volana novambra ho avy izao dia ity fandarana ity moa dia nataontsika ampahafantarana amatio tompontrano mony azy ny hoe inona ny tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy a amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ireo fanapaha-kevi-dehibe raisina ianivon'ny fitondram-panjakana mampitondra teny ny governemanta anao nisy ny hetika nataon'ny firaisamon'ny pirenena tamin'n'ity herinandro ity nitety androm-panjakana sy rafim-panjakana nametraka ny atsisika izay moa nolazanitrareo azy momba ny fanamboarana ny lalam-pifidianana zay moa ny tena songadana fa misy lafinjavatra hafa ihany koa momba ny famoahana ny datim-pifidianana izay tokony hanatanterahana izany fifidianana filoham-pirenena zany satria mbola tsy navoaka ny governemanta izany datim-pifidianana izany ny hevitra ao a momba n'izay hetsika izay raha matoa ministra hitako tokoa ny fiarahamonim-pirenena hoe nandeha teny amin'ny antemin'iram-pirenena nangataka hoe ny fanovana ny lalàm-pifidianana somary magaga ihany tsy eto satria ohatra ny mifitazana azy ary apetraka mihitsy ty fanontaniany ity dia hoe milalao ny lalao any mpanohitra ve a ny fiarahamonim-pirenena izay ve sanatria no azahoan'izy ireo ny famatsiam-bola satria fantatra fa fiarahamonim-pirenena miodina amina ohatrany hoe financement avy any ivelany daholo zany izy ireo dia tia metra mpanontaniana hoe ny filalaovana ny lalao any mpanohitra ve no heveri ny fiarahamonim-pirenena hoe azahoana famatsiam-bola satria ohatrany hoe manohitra zany ny fitondram-panjakana na ny regime misy a amin'izao fotoana izao apetraka izany fanontaniana zany satria rehefa mijery ianao tsy to a dia gaga zany ianao amin'ilay ohatrany hoe lojika entiny avy eo anivo ny fiarahamonim-pirenena ny fifidianana dia efa amin'ny farany ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity ny fifidianana farany nisy a dia tamin'ny volana desambra taona valo ambin'ny folo sy roa arivo izany hoe nanomboka ny sivy ambin'ny folo sy roa arivo a roapolo sy roa arivo a raika amby roapolo sy roa arivo roa amby roapolo sy roa arivo a telo amby roapolo sy roa arivo tsika zao zany a dia metra ampanontaniana ihany hoe nanana efatra taona zany ny fiarahamonim-pirenena ny kofokofoana tao anatina hoe fitakiana raha ohatra ka ilaina ny fanovana ny lalam-pifidianana fa naninona no tsy natao zay
nandritra an'izay fotoana rehetrarehetra izay tsy hitanao ny hetsiketsika tahaka ny amin'izao fotoana izao fa maninona no efa atomotra ny fifidianana izany hoe efa volana vitsivitsy melohan'ny fifidianana isika amin'izao fotoana izao a vao mikofokofoka andre hoe andao atao ary ohatrany hoe izao vao tena manao an'ilay ady sisika araka ny teneninao teo izay tsy natao nandritra an'izay fotoana lava teo ampelatanana izy ireo izay inona ny tena tanjona mitena magaga ihany koa faharoa tsy to dia le fivoizana hoe tena hikorotana eto amin'ny firenena raha tsy hovaina io lalam-pifidianana io satria maninona ohatrany hoe ilay fivoizana n'la fisiana korotana indray ary a no miteraka savorovorany anatin'ny saimbahoaka ny fijeriko azy noho ny antony tsotra ary ty mba tiako valiany ny fiarahamonim-pirenena mihitsy ty fanontaniany ity sy ireo izay milaza fa hoe mila hovaina mafy mihitsy io lalam-pifidianana io dia izao ara ny fanontaniana apetrantsika amin'izy ireo tsy to ary apetrako amin'izy ireo naninona ny lalam-pifidianana izay io lalam-pifidianana io ihany no nampiasaintsika tamin'ny taona 8:30 nanaovana ny fifidianana filoham-pirenena naninona tsy nisy korotana teto amin'ny firenena ko maninona lalam-pifidianana mitovy ihany lasa isy korotana aty amin'ny taona 8:30 tena magaga mihitsy zany zay tena voizina mafy mihitsy le hoe izy korotana eto izy korotana eto izy krizy eto raha ohatra ka tsy miovy io lalam-pifidianana io ka naniana tsy nisy korotana tamin'ny taona 8:30 lalàna mitovy tsy nisy nanovana na dia andininy ray na dia teny ray na dia fehezany teny ray aza fa mitovy tsisy valaka amin'ny lalàna tamin'ny taona 8:30 ity ampiasaina amin'ny taona 8:30 ity manao an'ny vahoaka malagasy ho adala zany manao an'ny vahoaka malagasy ho bado zany vahoaka malagasy mitovy ihany ny fidy tamin'ny taona 8:30 ary hifidy amin'ny taona 8:30 lalàna mitovy ihany ny acteur politika même acteur politika ihany ny tontolo politika eto amin'ny firenena même tontolo politika mitovy ihany ko maninona lasa ohatrany hoe abadona ny vahoaka malagasy na sanatria alaina baraka mihitsy ny vahoaka malagasy fa hikorotana amin'ny taona 8:30 amitranga mitovy ihany amin'ny taona 8:30 izay zany ny fanontaniana faharoa izay mba tiako apetraka mihitsy amin'ny fiarahamonim-pirenena ny fanontaniana fahatelo sy amin'izay mitaky an'izay hoe fanovana lalam-pifidianana izay a dia ity fa inona loatra no tena atahorana irosoana amin'ny fifidianana amin'io lalàna misy ankehitriny io dia milaza moa zareo hoe misy zavatra maromaro tokony takina zany ao anatiny izay naveriko indray mandeha ilay question d'opportunité zany tena mampametra-panontaniana satria raha ohatra ka anova zany tsika amin'izao fotoana izao aiza indray moa no anaovantsika zany ny fotoana anaovantsika an'izany adyhevitra rehetrarehetra izany satria mazava ho azy raha anova lalam-pifidianana isika natao nge tamin'ny taona 8:30 tsy toaina raha maro lahy nivolavilain'ny fitondram-panjakana manokana HVM tamin'izany fotoana izany ilay lalàna mifeny fifidianana dia niteraka korotana teto amin'ny firenena na tonga ny fidinana teny amin'ny 8:30 na tonga ny hetsika ny volana avrily taona 8:30 ny nikitia ny fitondram-panjakana ny lalam-pifidianana tamin'izany de manière unilatérale izany hoe tsy nisy fakakevitra tatsitarofa izay no heveriny HVM fa nety taminy no nentiny tamin'izay lalam-pifidianana izay dia tadidintsika tsara ny zavatra misy tamin'ny taona 8:30 nakeny amin'ny 13 mai ny olona na teny amin'ny 13 mai ny fisorom-bavam-boaka misa 70 ny légitime zany nampitombona zany nampaharadrariny zany an'izay fitakiana izay rehefa nentina teny anivon'ny fitsarana avy mbola lampandrenana ilay lalàna dia nisy disposition maro na andininy maro zany ny sory ny fitsarana avy mbola lampanorenana tao anatin'ilay lalam-pifidianana taona 8:30 zany hoe izay le nalaza be mihitsy zany fomba fiteny zany tamin'izany fotoana zany hoe ny extirpe ny sorina zany zay mety hoe niteraka adyhevitra tao anatin'ilay lalam-pifidianana controversé na nidikevitra na tonga resabe tamin'izany fotoana izany dia efa nahazo lalam-pifidianana nitovizany be sy ny maro hevitra indrindra ireo mpitsehatra ara-politika rehetra izay nanao ny hetsika tamin'izany fotoana izany ary rehefa hoe nahafa-poany be sy maro dia nirosoana ny fifidianana tamin'ny taona 8:30
andao ary zany tsika hanova lalam-pifidianana amin'izao fotoana izao raha izay lôjika ny fiarahamonim-pirenena izay zany aiza tsony moa ny fotoana hanaova ny fitondram-panjakana ankehitriny consultation na fakakevitra ao anatin'izay lalam-pifidianana izay ovaina izay raha nolotra lalam-pifidianana fotsiny ary ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia mino ahy ianao tsito fa ireo fiarahamonim-pirenena ireo ihany sy ireo mpanao politika avy amin'ny fanoerana ireo ihany izay mitabataba amin'izao fotoana izao hoe soloana ny lalam-pifidianana no hanometsiny hitorabato ny fitondram-panjakana hoe ovainareo amin'izay mampetipety anareo indray io lalam-pifidianana io matotsy nakanareo hevitra na nanaovanareo consultation niaraka taminay indraindray ianao alay mpanahy mihitsy mamierimierina foana le fa inona ihany no tena tadiaviny mila voatsiary loatra ve a eto amin'ny firenena tsito satria mazava ho azy fa ny tsy maintsy ho tsikera izay hahazo ny fitondram-panjakana eo raha andeha anovany izay lalam-pifidianana izay dia hoe ovainareo amin'izay mampetipety anareo zany io raha volana vitsivitsy mialohan'ny fifidianana ianao vo hanovany izay lalam-pifidianana izay ary izay indrindra aza natonga ny fitondrana andry Rajoelina ary tena hiderana ankasitrahana mihitsy an'izay fotikevitra izay hoe mba sambany ity fitondram-panjakana andry Rajoelina ity ihany tsy nanao la hoe rehefa tonga teo amin'ny fitondrana dia nanova lalam-pifidianana amin'izay mampetipety azy katria izany angely nanakianana hatramin'izay ary nitraikefatsika teto amin'ny firenena tsito a nahitananyizany hoe zay mpitondra tonga teo dia novainy amin'izay mampetipety azy ny lalam-pifidianana novainy amin'izay mampetipety azy ny lalam-pifidianana dia niteraka zavorivory teto amin'ny firenena foana ny filohan'ny Rajoelina irery zany ny sambany tonga teo amin'ny fitondrana efa tsy izy no nanao ny lalàna ny atrehan'ny fifidianana tamin'ny taona valambi folo sy roa arivo fa lalàna nataon'ny fitondrana HVM ny dinan'ny olonrehetra an-dalambe ny extirpena nanovaina izay tsy nety tao anatin'le nanaika an'io lalàna tsy nataony tsy nyvolavolainy tsy namboariny tamin'izay mampetipety azy io ny fitondrana ny filohan'ny Rajoelina tamin'izy kandida fa hoe rehefa io ny tapaky ny be sy ny maro dia andao zany io ny rosoana amin'izany fifidianana izany ary izay ny tena mahagaga mihitsy tsy hito amin'izao fotoana izao hoe raha ohatra zany ka fetsifetsy ny filohan'ny Rajoelina na hoe nanaonao calcul politika dia voatonga teo amin'ny fitondrana izy dia namboariny io lalam-pifidianana io amin'izay napetipety azy na atao hoe tsy voatonga teo amin'ny fitondrana fa taty amin'ny ndao tsika ataontsika hoe taty amin'ny 2020 namboana taty amin'ny 2021 ara dia hoe ndaoko tian'io lalam-pifidianana io dia mariny zany hoe namboamboarinareo amin'izay hamboamboarinareo amin'izay mampetipety anareo dia mody mikitika lalam-pifidianana izay fotikevitra izay no nijoroa ny fitondram-panjakana andry Rajoelina foana hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao hoe andao ary tsy lalàna namboary ny fitondrana andry Rajoelina no nanaovana fifidianana ary andao mbola tsy kitika ny lalàna io ihany amin'izao fotoana izao fa io lalàna efa misy io ihany a no nanaovana fifidianana satria efa nazahoantsika fifandimbiasam-pahefana demokratika tao anatin'ny filaminana na alternance demokratika pacifika io lalam-pifidianana io tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo dia andao tohizantsika izany a tsy hikitika an'io ny fitondram-panjakana andry Rajoelina mba tsy homena tsino hoe a nareo a te hanovany io lalàna io amin'izay mampetipety anareo amboamboarinareo amin'izay ampandany anareo io a amin'ny fifidianana manaraka zany ezaka lehibe nataon'ny fitondrana izany a zany hoe ataontsika hoe fijoroana amina fotikevitra nataon'ny fitondram-panjakana izany a tsy hita ny fanoerany ary ny dea ataontsika azaho araka ny teneniko teo tsy hito hoe raha mbola nanany eritreritra zareo hoe hanovany io lalàna io a azo ny edikevitra tsara nanaovana consultation élargie nanana taona maromaro tsika nanomboka 2019 katraty amin'ny 2020 21 22 nanaovana hoe andao ara dia iaray kondo mihitsy dia andinika lalam-pifidianana dia anao an'izao naninona tsy nisy izay finiavana izay zay zany ny baraingo lehibe a mba tiako apetraka maninona efa ty amin'ny volana firytsika fito valo volana mialohan'ny fifidianana ve tsy hito zay tsika vao hoe mety latsak'izay aza asa ndao isantsika menada hoe jona zao efa hitra volana jona tsika jona jolay aogostra septambra oktobra novambra efa enina volana sisa dia ho tonga ny fiodinana voalohany amin'izay fifidianana izay dia ao anatin'ny enim-bolana ve ianao raha tena eritreretinao hoe processus consensuel et inclusif araka ny tokony ho izy a dia zao ve ianao vao anova an'izay lalàm-pifidianana izay
tiko apetraka fa ny lalam-pifidianana taona 8:30 dia tena tanatina processus consensuel inclusif no nanovana azy teny anivo ny fitsarana avy ny lalam-panorenana rehefa nisy ny fanoerana izay nataony sombavam-bahoaka 370 nataony antoko politika isan-karazany nidina teny amin'ny 13 mai ary aza dinoana reo antoko politika mangataka ny fanoloana mafy an'ilay lalam-pifidianana amin'izao fotoana izao dia teny amin'ny 13 mai tamin'ny fotoanandrony na tim na mmm na tseko iza daholo tamin'izany fotoana izany ny azovema moa izany dia izy mihitsy aza namolavola an'ilay lalàna sy nanaony nanao ny conception sy nampandany an'izany lalàna izany fa reo antoko politika rehetra ireo izany nandray anjara tamin'ny fifidianana daholo koa tamin'ny taona 8:30 izany hoe nety tamin'izy ireo izany ilay lalam-pifidianana matoa izy nanaiky nandray anjara tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 8:30 ka maninona tsy toaina raha maro lahypetratsika menadasy efa nontaniana izay maninona amin'izao fotoana izao ireo nanaiky nandray anjara tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 8:30 izay midika fa nety tamin'izy ireo izany ilay lalàna tamin'ny taona 8:30 no menomenona amin'izao fotoana izao hoe aa ovay io lalam-pifidianana io izay nandraisana izy ireo anjara ary nandehana ny teny an-dalambe mihitsy a nafahana nanova azy azahonana izay ataontsika hoe un texte na lalàna zany consensuel et inclusif un texte consensuel et inclusif arak'izay efa no azavaiko teo aloha izay izany ritrarehetra izany any mampametra mpanontaniana daholo tsy to hoe ary za a manamafeto mihitsy ny teny andriamatoa premier ministre lehibe ny gouvernementa ny aminy hoe famaninina koa sary no aty amin'ny volana vitsivitsy melohan'ny fifidianana tsito a izay tsika vao ohatra ny hoe mikofokofoka amin'izany le korotana ve izany ny tena tadiavina eto amin'ny firenena tsy mba afaka ilamina mihitsy ve izany ty firenena itya hoe ity rafitrefa nisy a dia andao tsy kitiatsika intsony gagany a tsyto amin'le le zavatra misy e ny zavatra resahan'zareo zany a dia hoe hitako izao izay ny fiaramonim-pirenena moa ny anisan'ny tena dadiaviny ao anatiny izany dia hoe ny plafonnement le hoe famerana izany ny fandaniana amin'ny amin'ny fampelezan-kevitra amin'ny fampelezan-kevitra io moa azo hoe dikevitra be anie io hoe efa misy ao anatiny io lalàna 2018-008 io a io izany le lorgère ny tenentsika azy tamin'ny 27 septembre 8:30 efa nisy mihitsy a ny ina amin'ny filazantsika an'izany tsyto disposition na andininy maromaro mihitsy a milaza manao hoe reto daholo ny fomba na raha maso ny fandaniany ny candidat tsirairay ao anatin'ny fifidianana izany hoe efa misy an'le vomiera ao natao anaramaso ny fiainana politika zany a ny fiainam-bahoaka zany ny vie publika moa filaza azy zany a dia io vomiera io efa natao anaramaso ary efa nisy adihevitra lava mihitsy mikasika an'izany a izay na za zao tsatenako izao a za mampikambana amin'ny gouvernementa mampitondra teny gouvernementa dia efa nandray anjara tamin'izany adihevitra izany teny amin'ny arup teny afaravohitra fotoana vitsivitsy lasa izay nanazavako mihitsy hoe efa tena amin'ny antsipirihany mihitsy ao anatin'n'io andiny dalàna 2018-008 io na ny lorgère moa filazantsika azy loi organique sur le régime général des élections et des référendums dia afoizina amin'ny hoe lorgère zany efa misy mihitsy ao anatin'io disposition eo anatin'io lalàna io disposition maromaro na andiny maromaro a milaza manao hoe zao daholo ny fomba fanaraha-maso ny fandaniana amin'ny fifidianana ary misy andraikitra maromaro raisina ao anatiny raha ohatra zany ka mandray ny andraikiny amiko zany ny tena tokony ho vahaolana raha misy ny aya mikasika ny hoe fandanim-bola amin'ny resaka fifidianana dia hoe amafiso ny andraikitra ilay vomiera manaramaso na manao supervision ny fiainam-bahoakana ny fiainana politika zany a izay manaramaso an'io dépense électorale io mariako tsara tsy toaina raha maro lahy fa na ny candidat rehetra azany hoe tamin'izany fotoana izany tsy nanatanteraka akory ny voalazan'io andiny voalazan'ireo andininy maromaro ao anatin'ny lorgère io e ao anatin'ny lalàna amin'ny fifidianana 2018-008 io e vitsivitsy any hoe ny candidat
izay nanao deklarasyon fandanina ny volana tany anivo ny CSPV CSVP azafady indrindra moa izany hoe commission de supervision de la vie publique angamba ny izay dia vie publique vie politique azafady indrindra dia ny filohan'ny Rajoelina ny anisany nanao deklarasyon ny fandanim-bolana rehetra tao anatiny izany vo miera izany midika fa tsy zavatra nafeny mihitsy ary tao anatiny mangarara no nanaova ny fomba nazahoany ny volan'ny fampilezan-kevina nanaovana deklarasyon izany tany amin'ny commission de supervision ary ny fomba nandaniny ny volana nanana trésorier de campagne ny filohan'ny Rajoelina tamin'izany fotoana izany izany hoe izay voalazany lalàna rehetra izay averiko ihany tsy izy namola volana izany lalàna izany dia tena no ajainy tanteraka ary no tanterahany tanteraka misy aza ny kandidat tsy nanatanteraka an'izany kory tsy hito hoe izay iny no ary anisan'ny deba napetrako izay anisan'ny fantaniana napetrako izay anisan'ny adhevitra napetrako izay tamin'ny adhevitra mikasika ny hoe plafonnement na ny fandaniana hoe famerana na tsy ny vola laniana amin'ny fampielezan-kevitra na amin'ny fifidianana io dia izao ny fantaniana napetrako tamin'izay fotoana izay hoe ny olana amintsika anio a dia izao hoe manana lalàna be dabe tsika fa ny finiavantsika natanteraka an'la lalàna ho a baraingo lehibe satria izao io ary misy lalàna mazava mipetraka hoe ndana daholo nareo manao déclaration nareo candidat rehetrarehetra amin'ny vola laninareo tamin'ny fifidianana misy ny tsy nanao zany hoe na vo candidat ry ianao dia efa tsy vonina akory ny anatanteraka ny voalaza ny lalàna manan-kery ny filoha-rajoelina anatanteraka dia hoy a mantsy atsika hoe ny fanontaniana apetrako izany dia ny hoe ko maninona ary lalàna misy ara tsy vitantsika manaja azy dia ndao indray mbola nampy lalàna vaovao tsika eto Madagasikara tena champion fanaovana lalàna didim-panjakana loi organika loi tsotra sy ny sisa sy ny sisa loi lalàna fehizory lalàna tsotra hitsy volana ordonnance didim-panjakana décret didim-pitondrana maro tsy voatanisa tsy voaresaka intsony eto amintsika indraindray ianao mametra-pantaniana ihany amin'la fomba fiteny tsy hito hoe nul n'est censé ignorer la loi tsy misy olona azo eritreretina fa tsy mahalala ny lalàna fa raha ny didy aman-dalàna zavotany misy eto amin'ny firenentsika dia mandainga kosa izay lasa fa tena mahay daholo andreo lalàna rehetrarehetra ireo ny tiako tenenina hoe ny eo ara tsy vitantsika manatanteraka azy mampanaja azy mampihatra azy araka ny tokony hoe dia ndao koa mbola hanampy lalàna vaovao amin'ny fitiavana hanampy lalàna fianampy lalàna fotsiny izany fa maninona raha ny eo no atao ny fomba anamafisana ny fanatanterahana azy raha menomenina ny avy eo anivo ny CSVP CSVP oui commission de supervision de la vie politique dia ozy aho hoe andao mafisina ny fahefan'ny CSVP ary andao izany ny raha midinika hoe ahoana ny anatsarana ny fomba afahana manatanteraka ny olalàna efa misy io fa tsy andeha andrava efa indray dia avy eo a andeha hanapaka zavatra indray ao anatin'la lalàna vaovao dia tsy ho tanteraka akory ny zavatra hafa hitako ihany koa izao dia eniko tao anatin'la izy koa izao dia hoe misy antoko politika na solombavam-bahoaka mangataka hoe andao hony soloana bulletin maro indray izany fa tsy bulletin tokana tena mba fiemorana zava-doza kosa izany tsy hito satria ahoana moa ny eritreretantsika izany hoe eo aza bulletin unique mbola mimenomenona ihany tsika hoe misy alabato impiry tsy mimenomenonana amin'ny resaka alabato ny zavatra nambara ny sehatra iraisam-pirenena ampatsahivoko kely ity tsy hito tena ampatsahivoko mihitsy ity tadidiko tsara mihitsy tamin'ny fotoana nanaovantsika ny bulletin unique tamin'ny taona enina sy roa arivo angamba raha tsy diso a izy zay ny voalohanytsika nanao ny bulletin unique tamin'izany fotoana izany tsy hito a ny constanna ny fahatsapana izay hita ny fiarahamonim-pirenena na tonga antsika nyroso tamin'ny bulletin unique dia ny hoe ny enimpolo isanjaton'ny olana amin'ny fraude électoral na amin'ny osika amin'ny fifidianana dia ho voasoroka amin'ny alalan'ny fanaovana bulletin unique 60% ny risque amin'ny fisina osika amin'ny fifidianana dia voasoroka rehefa manao bileta tokana isika dia mibaraingo apetrako izany amin'izao fotoana izao dia hoe iverenana indray izany ve la fahafahana manao fraude électoral hatrany amin'ny enimpolo isanjato raha ohatra ka hoajanona indray moa n'ilay bulletin tokana fa ndao hiverina amin'ny bulletin marobe izany dia baraingo lehibe ny olana tamin'izany anie dia hoe ohatra izany izao any amin'ny faritra lavitra mitokamonina ratsy lalana sahirana vao mandeha makany dia hoe ny olana tamin'izany fotoana izany dia hoe rehefa misy kandidatiana hosakanana tsy tea azo vato tsy tea ho lany a
ndrindra ny avy eo amin'ny fitondrana tena mavita an'izany dia hoe tsy taterina makany amin'ilay toerana ny biletany ny biletahany izany dia mazava ho azy tsisy mandatsa-bato azy zany satria tsisy vato alatsaka dia izay rehetra izay ny hoe ndao soroany dia atao anatina taratasy tokany ny biletahany kandida tsirairay avy tsy misy risika tsony zany amin'izay fotoana izay hoe ka tsy tiany rakotina rahabe kandida dia tsy hoentina any ny biletany fa atao anatiny taratasy anankiray daholo ny biletany olona rehetrarehetra na zany arange dia efa fivoarana goavana be efa aki azo teo amin'izay resaka fifidianana izay dia andaondray ho ny emorana izany izay ilay mahatonga amin'ny teny ianao tsy hita hoe rehefa zohinana ilay izy dia ohatra ny filambanina e ohatra ny tena filana voatsiary e fa ny tena marina ao anatin'io dia ty dia mbola verimberiko foana ary hitataratra izay rehefa tena mahititsika n'ilay adhevitra mikasika an'izay fifidianana izay dia ny hoe aha tahotry ny andehanao fifidianana ny tena marina ny amin'ireo mpanohitra sasantsasany ary izay ny mampalahelo ahy milalao an'izay jeu an'izy ireo izay ny fiarahamonim-pirenena na ny lalao an'izy ireo izay ny fiarahamonim-pirenena dia ny hoe ndao kitikitihana anao lalam-pifidianana dia tsy hitandray iny dia ndao kitikitihana indray lisy mpifidianana tsy mazavy e zao e dia tsy hitandray iny dia andao ampitahorina indray hoe aha korotany eto raha vao tsy mety io lalao mpifidianana io a raha vao tsy kitihana io lalao mpifidianana io dia hiteraka aza vorivory izy krizy eto rahonana foana izany ny olona tsy andeha hifantoka any amin'izay firosoana amin'ny fifidianana izay ny anahy dia fehany tsito avelao ny vahoaka malagasy hisitraka ny fahefany ampiatra ny voalaza ny lalam-panorenana dia ny hoe izy ireo no mifidy ny olona tia no fidiana hitondra azy ao anatin'izay fifidianana izay ao anatin'ny dimy taona manaraka ary tia ny mba tiako lazaina kely tsy to a ohatrany hoe somary manao conclusion ihany an'izay resantsika izay fa somary lavalava izay nefa lavalava tsy azony hodijita satria everiko fa tena mba adidy mihitsy mitondra n'izany fanazavan'izany amin'ny olom-pirenena dia itia ny zavatra mba tiako resahana ihany koa gaga tokoa ny tena rehefa mahita ny fiarahamonim-pirenena misisika amin'ny hoe mila manana filoha vaovao ny vahoaka malagasy manomboka amin'ny taona 2020 raha maheno any teniny dia ohatrany hoe tsy mila ny filoha rajoelona tsony zany a fa mila manana filoha vaovao dia gakitsika azafady tompoko fa maninona moa tonga dia atao hoe filoha vaovao ohatrany te hapiditra ny anatin'ny lohan'ny vahoaka hoe tsy filohan'ny rajoelona intsony izay ilyny mahatonga mbola manamafo hoe tohatra amin'ny lalao ny lalao any mpanohitra mihitsy ange ny fiarahamonim-pirenena fa tsy mipetraka amin'ny mahafiarahamonim-pirenena azy tsony e fa ny lozika tokoa ny zao dia hoe mila mifidy izay olona tiany hitondra aza ny vahoaka malagasy amin'ny taona 2020 mba hananany an'izay olona tiany hitondra azay amin'ny taona 2020 io mety ny filoharajoelona ihany raha mbola milatsaka izy ka mbola tiany vahoaka ary izay manokana moa dia maniry an'izay izay manokana manontoko politika anefa iny tsy resahako ataoko anaty farangy sosiny ataoko anaty fonyteny iny fa rehefa hoe jerena fotsiny voalaza ny lalàna filoharajoelona manana zo ilatsaka tsy mbola lalàny lala raharany lalam-panorenana izy fa tena mbola zony tanteraka miverina milatsaka raha ohatra mbola te hilatsaka izy satria afaka manao fifidianana afaka manao mandaha roa izy raha ny voalaza ny lalam-panorenana tsy toaina raha maro lahy dia atao mitovy amin'ny olona rehetrarehetra izy zany fa tsy hoe tonga dia lazaina fa filoha vaovao tsy miinsinue zany hoe tsy andriamatohan'ny rajoelona izay olona filoha vaovao amin'ny taona 2020 izay fa hoe mila manana filoha vaovao ny vahoaka malaga eny tompoko mety ho filoha vaovao olona hafa mihitsy fa mety ny filoha rajoelona ihany koa izay efa teo ka raha mbola milatsaka izy ka raha mbola vidiany vahoaka malaga dia mbola mitondra azy fa ny tsara tenenina tokoa dia hoe mila mifidy an'izay olona tia mitondra aza ny vahoaka malagasy amin'ny fifidianana amin'ny taona 2020 mba hisiana mpitondra izay ankasitrahany vahoaka malagasy ary fidiny hitondra azy amin'ny taona 2020 izay rehetrarehetra izay ny fehany dia tiako tenenina fotsiny hoe avelao ny vahoaka malagasy hisitraka sy ampiasa ny fahefana nomeny lalam-panorenana azy hifidy an'izay olona tiany amin'ny taona faran'ny taona 2020 ary ho afaka hifidy ankahalalahana fa tsy hanaovantsika fampitahorana ombeniombeny foana hoe korotany io hoe etsetretsetra io ary aoka isika hitoky amin'ny fahendreny vaoka malaka tahaka nefa nitokintsika tamin'ny fahendreny tamin'ny taona 2020 tsy hitako mihitsy zay antony hoe ahatonga ny vaoka malaka tsy hoendry tsy ohatra ny tamin'ny taona 2020 ka hoe andeha hikorotana amin'ny taona 2020 ary ny farany
de lenteni notewa na mafisu nende matu prime minister zia harde mafisu ketuwe manajan folazan la lampa nurena na isikia ten folazan la lampa nurena na tetsucha si fuluandro melu antatan 50 ana na farafatarani numanon titpanzakana manon convocation des électeurs na manaiki ampfidi ni avionivu gouvernement ao anatan la lana tantera ktsika amzo fotona izao a tsy misy mintsy izany fandikan-dalana tsy ny filoradjoela tsy ny prime ministre tsy kristian tsy ny gouvernement ankehitriny koa nametraka an'izay fepotoana sivifolo andro milohan'ny fifidianana izay fa ilay didim-panjakana izay no resantsika teo ihany andininy faraka tsy didim-panjakana fa loi organique lalàna fehizoro article 51 dia manaja an'izay ihany koa ny fitondram-panjakana malaza manaja ny voalaza ny lalàna ny fitondram-panjakana dia mbola nanamafy amin'ny prime ministre lehiben'ny gouvernementa hoe tsy manana olana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana mihitsika tsito amin'ity taona ity ary izay ny voalaza ny lalam-panorenana dimy taona ny fepotoam-piasany filohan'ny repoblika tapitra izany amin'ny 5 janoary 2024 ny fepotoam-piasany filohan'ny repoblika dia manaja ny voalazan'izay tsika tsito dia tsy maintsy tanterahana amin'ny faran'ity taona ity izany ny fifidianana io dia hamafisiko izany hoe amin'ny faran'ity taona ity izany dia tsy maintsy misy ny fifidianana ho atrehantsika ary ahafahany vaoka malagasy misafidy izay filohan'ny repoblika hitondra azy indray mandritra ny dimy taona manaraka manomboka amin'ny taona 2024 ka hatramin'ny 2028. Ny farany moa dia ny hoe mikasika ny tetibola dia io foana moa no resana hoe ka manjavozavo ny tetibola satria rehefa voaresaka ilay hoe lalam-pifidianana dia ivadiana indray ny aty amin'io ka izara ny datim-pifidianana rehefa voalaza indray hoe aka ny lalàna ny mametraka an'izany tsy misy fandikan-dalàna mihitsy ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia avadika indray ny amin'ny hoe aka ny vola ohatra ny tsy vonina dia nazava dia nazava ary ombako manana ary zato isanjato ny tenin'andriamatoa prime ministre riben'ny gouvernementa hoe manao ny tandrify azy ny fitondram-panjakana raha izay faharoa tsika tsy miainga amin'ny tsy misy tsy hoe départ zéro zany fa izay efa nampiasaina tamin'ny taona 2024 nanaovana fifidianana kojakoja materiel ka mbola azo ampiasaina amin'ity taona 2024 ity dia ampiasaina fa tsisy antony anaovana gaspillage mihitsy ka hoe tsy ilaina daholo ny fitaovana rehetra teo aloha na zavatra mbola azo ampiasaina azy fa ho ampiasaina amin'ity taona 2024 ity ary izay ny teniny prime ministre hoe tsika tsy miainga amin'ny tsy misy a fa efa misy eo ampelatanana izay izany a ary manao kajikajy ny fitondram-panjakana manao kajikajy ara-bola izany fitondram-panjakana hoe inona no efa misy mba hahafahana manena ny tetibola ola dia izay tsy misy raisy ny fitondram-panjakana ny andraiky ny mifandraika amin'izay fa eo dia eo ihany koa ary no mafisina andray matoa prime ministra hoe efa nanambara ny mpamatsy filoharesam-pirenena fa vonina eo amin'izay fifamezan-tanana amin'ny basket fun na ny kitapom-bola ahafahana miatrika ny fifidianana izay atreto izany tsito a dia tsy misy mihitsy e antony ahafahana milaza fa tsy hanao fifidianana isika tsy misy mihitsy antony ahafahana milaza fa mampiahy ihany tsisy ny fifidianana ary tsisy mihitsy ny antony ahafahana milaza hoe tokony hanova lalam-pifidianana isika fa izay rehetrarehetra nazavaina izay dia mazava hoe tokony ary afaka miroso isika amin'izany fifidianana izany ka miomana izany ny besiny maro miomana ny kandida miombana ny olom-pirenena miombana ny vahoaka malagasy rehetra haneo an'izay safidin'izay ary samy mandray ny andraikitra tandrify azy ny fitondram-panjakana dia tsy manana olana mihitsy amin'ny fandraisana ny andraikitra tandrify azy a dia anao an'izany ihany koa izay sehatra rehetra voakasika ary anatanteraka izay mifanandrify amin'ny daholo ny fitondram-panjakana araka ny tenena andriamatoa prime ministre lehiben'ny gouvernement ao maly teny amin'ny antemin'ny eram-pirenena dia anao tanytsoroka ny vomiera maleo tena mikarakara ny fifidianana amin'izay tandrify azy a ahafahantsika manatotosa tsaka ny sy andavany a ny fifidianana amin'ny faran'ity taona ity ho an'ny fitondram-panjakana dia mazava mila averina amin'ny vahoaka malagasy ny fahefany isafidy an'izay olona tia ny hitondra azy amin'ny dimy taona manaraka indray amin'io faran'ny taona 2024 io. Eh dia zava-dehibe tsy azo ny lalovam-potsiny izay resaka fanomanana ny fifidianana izay a fa ity fandarantsikitiko moa dia natao iresahana ihany koa ny zava-misy eto amin'ny firenena ny prime ministre lehiben'ny gouvernementa dia nanao tatitra teny anivon'ny anteny miram-pirenena ny asa vitany tamin'ny fotoana ny asany tato anatin'ny heritaona dia
ohatrany hoe satria moa tsy nandeha mivantana le izy a dia hoe tsy navela isy ny fametraham-panontaniana avy amin'ny solombavam-bahoaka le question réponse zany a fa ny prime ministre nyteny tao a ianao nanatrika an'izany any keo ahoana ny fandehany tao antsy nanatrika tsyto fa satria ny prime ministre ihany no zany hoe nisy fandaharam-potoana no faritany ny antemineram-pirenena tsy izay gouvernementa ny namaritra azy a fa ny antemineram-pirenena ny antemineram-pirenena zany namaritra hoe manomboka omaly alaka alarobia dimy amby roapolo ny volana mea non efatra non fina moa zany tamin'ny afaka omaly alarobia efatra amby roapolo ny volana mea no nanaofana an'izay tatitra zany hoe rapport d'activité ny filaza azy a eo anivo ny antemineram-pirenena izay dia ny prime ministre moa nanomboka azy a dia avy eo notoizan'ireo ministra ao anatin'ny ataontsika hoe filaminam-bahoaka sy ny fiarovam-pirenena zany a zany hoe ny ministry ny fiarovam-pirenena dia ny secretairam-panjakana miadidin'ny zandary zay ao anatiny a dia ny ministry ny filaminam-bahoaka na ny polisym-pirenena zany dia ny ministry ny raharaham-bahiny ihany koa zany hoe ny tiako tenenina zany hoe anatina ran protocolaire filaharan'ny arifenitra zany a no nanatanterahana an'izay a tamin'iny andro voalohany tamin'ny alarobia lasa teo iny tsy fandaminana avy aty amin'ny gouvernementa hoy a tsy to a fa fandaminana avy eo anivo ny antemineram-pirenena ihany zany a no hoe fantaniana izay apetraka amin'ny filohany amin'n'andriamatoa prime ministre lehibe ny gouvernementa zany hoe rehefa vita lay rapport d'activité na nytatitra nataon'ny prime ministre izay ny vaky roa amby roapolo pejy moa lay izy a dia novakiny zany nanaovan'izay tatitra izay satria ny départementa rehetra nanaovany tatitra daholo ny olana ara-tsosialy ny olana ara-toekarena ny asa vita ny départementa isan-tsokajany zany a nanaovany fehany moa zany no entiny a fa ny ministra tsirairay mbola mifandimby eny araka ny efa nyteneniko teo a ao anatin'izay nazazao aza mbola mifandimbiany amin'ny herinandro ambony tsy to a dia zay zany no fandaram-potoana nataony teo anivo ny antemineram-pirenena izay tsisy ny idirany gouvernementa hoy a dia ny adhevitra teny a dia hoe hametraka fantaniana avy atrany ve a amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernementa ireo solombavam-bahoaka taorianan'izay tatitra izay dia mbola ny zareo samyzareo ihany nanao ny adhevitra dia ny zareo samyzareo ihany no nanapaka ihany koa hoe tsy asiana fanontaniana aloha raha tsy rehefa vita daholo ny fanazavana ataon'ny ministra rehetra zany any amin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana mea moa vao tena ho tapitra zany zay fanazavana zay rapport d'activité na nytatitra ataon'ny mpikambana rehetra ao anatin'ny gouvernementa izay tsy ny prime ministre lehibe ny gouvernementa tsy ny gouvernementa na mpikambana ao anatiny no nanapaka mikasika an'izay fandaminana izay fa fandaminana anatiny ny antemineram-pirenena zany no namaritra hoe aloha rehefa vita daholo ny tatitra rehetra ataon'ny ministra rehetra zay vao miroso amin'ny fantaniana arahambalina zany fantaniana sy valina zany na le question réponse zany zay zany a apetrako tsy misy idirantsika mihitsy zany zay ka hoe ohatrany navotana ny prime ministre natao an'izao ohatrany hoe nytambatambazana nkenakena ina tsy atompo tsy misy idirantsika mihitsy zany a fa fandaminana eo amin'ny antemineira samy antemineira ka namenomenina aza ny mpanohitra ohatrany hoe nisy mpanohitra menomena dia tsy nidirany gouvernementa mihitsy zany zay faharoa dia ity tsy mbola mandeha mivantana amin'ny ainao manjerym-panjakana ihany koa satria ny lalam-panorena dia miteny fa ny fasafasa zany hoe ny fanontaniana rahambaliny eo amin'ny gouvernementa sy ny prime ministre ny gouvernementa sy ny solombavam-bahoaka zany no anaovana an'izay fandehanana mivantan'izay hatramin'izay ny rapport d'activité teto anivo ny gouvernementa teo anatrea ny antemineram-pirenena rehefa mbola mandeha tsirairay ny ministra na ny prime ministre dia tsy mandeha mivantana amin'ny televiziona malagasy zany mihitsy fa ilay fasafasa zany a no mandeha amin'ny televiziona malagasy dia miandry a ny fandehanan'izay tsika tsy to a dia alefantsika amin'ny vantany eto fa tsika indray dia manaja ny voalazany izay lalam-panorenan'izay ie ao anatin'ny asan'ny gouvernementa ianao mpitondra tenin'ny gouvernementa atao anatin'ny filan-kevitry ny ministra raha mahalala fa toetra raha mahafampana mafana mihitsy a ny momba ny jirama amin'izao fotoana izao a dia anisan'ny fanapaha-kevitra nisongadina tamin'izany ny hoe famerenana na fitakiana ireo
vola tokony ho jirama izay nampiasain'ny mpanjifa nefa tsy mbola tafaverina aminy hatramin'izao a. Ino moa tatitra tsy afahana valapatra fa eto anao mpitondra teny a afaka hamelabelatra azy bebe kokoa? Ya, ny fotokevitra tsito a, enao zany mividy zavatra anankiray dia laninao ilay zavatra anankiray dia mila alohanao nyvolaniny zavatra laninao iny. Izay ngamba faran'izay tsotra indrindra. Ohatra zany ianao hoe mandeha makitsy amin'ny episerie etsy ianao a, mba homeo vary raiky lao nge zaza fa de domen'ilay olona vary raiky lao ianao dia laninao ilay vary raiky lao. Dia tonga amin'izay ny fotoana tokony andoavanao an'ilay vola dia mila alohanao zany ilay vola n'ilay episerie izay efa notsifainao ny consomenao no laninao dia mitovy tsisy valaka amin'izany. Zaho fotsiny teiteny eto satria hoe anatina vanim-potoana masahirana voaka malagasy fa dia mbola takiana trosandray ny vahoaka malagasy. Dia gaga kely a tsito hoe le zavatra resahana eto aloha dia tamin'ny taona 8:20 no nankaty amin'ny taona 2:20 nandritra ny 5 taona zany ny fitakiana, zany hoe ny fandaniana lany ny mpanjifa ny orinasa Jirama tamin'ny 8:20, 7:20, 20, 20, 20:20 zany. Izay zany a ilay takiana. Dia gaga kely tsika zany hoe efa nolaninao ilay izy a, dia rehefa asaina mandoha amin'izay ianao a dia ohatrany hoe mialatsiny kely, ohatrany hoe mitaraina zany ianao hoe a tsy tokony mandoha fa za zao sahirana nefa nefa nolaninao ilay izy. Izay zany aloha fanamariana voalohany. Fanamariana faharoa dia ity. Memenina fatratra tsika ary na za zao aza dia menimenina ihany koa noho ny fisiny fahatapahany herinaratra matetika loatra na ny delestage. Tsika mahalala tsara fa mandalo olana goavana be ny avy eo anivo ny orinasa Jirama amin'izao fotoana izao. Izany tsy fahampiny ny vola miditra eo anivo ny orinasa Jirama zany dia efa olana goavana dia goavana iaina ny orinasa Jirama. Zany hoe raha tia mahany le olana ny orinasa Jirama tsika na tiatsika na tsy tiatsika dia tsy maintsy miroso amin'izany hoe fitakiana trosa izany. 200 miliara ariary ane ilay izy tsy toaina raha marolay volana e zany e. Raha vadika amin'ny FMG atsika taloha 1000 milliards de francs zany ny vola trosa nolaniana le jiro sy rano dia tsy miditra amin'ilay orinasa Jirama. Aiza moa tsy ho delestage eran'ny tanàna? Aiza moa tsy jaly ny orinasa vokatra izany olana izany? Dia raha mitaky an'izany ve tsika ny orinasa Jirama mba hahafahany miaina araka ny tokony ho izy dia homentsika tsiny? Amiko kosa zany a ohatrany tsy tena mitsombona tsito satria tsika zany nomenimenina nefa rehefa tadiavana ny vahaolana tsy mazoto indray tsika amin'ilay anaovana n'ilay vahaolana. Dia nomenimenina koa tsika vahoaka malagasy amin'ny hoe fahatapahany herinaratra tsy ampy ny fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana. Rehefa mandray andraikitra indray ny fitondram-panjakana dia tsika ihany ray no nomenimenina. Inona ihany zany ilay tokony atao tsito? Izay zany ilay baraingo tiako apetraka ao anatin'ilay izy fa tena arabaina mihitsy ny filan-kevitra misitra masa mandray an'izany fanapaha-kevitra izany satria rehefa misy zavatra marary any tsito dia tsy maintsy tsabony io marary io fa tsy azo avela eo fotsiny fa vao mainka mamoronana dia vao mainka misy abse hoy ny fitenenany dia il faut crever la abse hoy ny teny vahiny. Tsy maintsy zany tsika na tiatsika na tsy tiatsika misatake na mandray an-tanana andreo olana rehetra mianjady amin'ny orinasa Jirama amin'izao fotoana izao ireo izay miteraka tena fahasahiranana lehibe izay tsika mianakavy izao ihany ange miaritra an'ilay vokatra ilay fahasahiranana e. Izahay zany dia tena mijaly mihitsy, tena mijaly amin'izao fotoana izao a ny olona rehetrarehetra moa zany fa dia vao maraina ianao dia tapaka ny jiro dia tapaka indray dia tapaka indray dia tapaka indray. Fantatra mihitsy zany ary fantatra ny fitondram-panjakana mihitsy zany. Izay no mahatonga amin'ny fitondram-panjakana hoe aiza daholo ny olana resaka trosa, resaka fahanteran'ny fitaovana, resaka perte teknika. Ho azavaintsika eo ilay perte teknika rehefa avy eo dia ndao daholo ary hidirana tsirairay izany olana rehetrarehetra izany. Efa tokony natao taloha zany izany rehetrarehetra izany. Fampifilora joel tadidio tsara, fampifilora joel mba nametraka ho fitsinjovana vahoaka malagasy tamin'ireny covid ireny vokatry ny olana rehibe izay nitranga. Dia nametraka ny filora joel hoe aleo kosa aloha mba homena chance ny mpanjifa tsy ho tapahana ny jirony
na dewa ranch fafan manduta wa natan ren famptona iren ren taule ni isosa vatra miatra amintsika izao izany hoe tsy maintsy tsika manarina an'izany favoazana rehetra mahazo ny orinasa Jirama izany amin'izao fotoana izao tsy maintsy tsika izany mandray andraikitra ka an'ny olana misy 200 miliara ariary tsy miditra amin'ny trosan'ny orinasa Jirama dia andao takiny izany amin'izao fotoana izao satria raha tsy mitaky an'izany tsika dia tadidio fa vola tokony hiditra nefa faty antoka ho an'ny orinasa Jirama foana izany dia mahafaty an'ilay orinasa foana ary io no tiako tenenina tsy ito hoe isaorana lehibe ny fanondraisana fanekeny filohan'ny repoblika an'izay fanapaha-kevitra izay tao anatin'ny filan-kevitry minisitra nentin'ny minisitra misahana ny angovo a dia ny hoe ndaoary anangana sampandraraha mihitsy tsika eo anivon'ny orinasa Jirama tsy maninona omena tambiny manokana mpiasa ny orinasa Jirama omena motivation izany na prime izany hoe raha tafititra ny vola dia mba misy ampahany makany amin'ireo mpiasa ireo fomba fanao izany izany hoe resaka commission aminareo couvrement izany ary izay dia anisany napetraka hoe anangana service de recouvrement izany tsika anao brigade spéciale mihitsy anao an'izay recouvrement izay taky ny vola dia amin'izay fotoana izay a rehefa mba motive le mpiasa tsy alaim-panahy andeha anao kolikoly atseroa fa tena mba anao izay ampititra ny vola amin'ny orinasa mba hanavotana la orinasa satria orinasa mamelona an'zareo ihany ange io dia zareo ihany no maty raha ohatra ka manao kolikoly eo anatin'la i dia mba mipetraka amin'ny conscience ny fahatongavan-tsain ny mpiasa ihany koa izany fa io dia io ihany koa tsy to ary tena anisan'ny zava-dehibe ihany koa dia ny hoe rehefa mitsangana ilay sampandraraha eo anivon'ny orinasa Jirama izany dia efa manana mpiasa ireo dia akana ny traikefana orinasa tsy miankina na akana ny traikefana consultant a izay mariako tsara fa be deaibe any a be deaibe ny orinasa hoe spécialiste izy efa manana expertise betsaka izy izany a amin'ny fitakiana vola izany amin'ny fanaovana recouvrement dia maka ny traikefany ireny mba miforme ny mpiasatsika mba manondro izany ny zavady ny consultant hoe ahoana ny fomba ahafahana manao an'la fitakiana vola izany a any aman'olona inona daholo a ny tetikady a ny paikady a ampiarina ao anatin'izany izany rehetrarehetra izany izany a dia vahaolana mila apetraka daholo io tokony io tonga amin'ilay fitenenana hoe didimaso asipana fotika mahareta fa hiaviany soa e tsy maintsy lavantsika tsirairay izany lavaka rehetra misy mampisinana an'la orinasa izany mba ahafahana mitsabo an'ilay aretin'la orinasa zavady indrindra ary indrindra indrindra mba ahafahana ihany koa mametraka izany hoe tsy maintsy vahana io olana ny orinasa Jirama io na tiatsika na tsy tiatsika ahafahana manarina n'izany orinasa izany 200 miliara ariary ve moa dia ho avela fotsiny ihany ohatran'izao ary za koa mba tehiteny hoe eo koa la entsoina la conscience citoyenne tsika olom-pirenena rehetra e tsika memenina rehefa tsy mahatanteraka ny asany izany ny fitondram-panjakana hoe misy delestage dia tsy voavahany fitondram-panjakana ny olany kanefa misy zavatra andrasana amintsika ihany koa tahaka an'izany hoe ny jiro no jifainao dia mba le trosa tokony alohanao tokony mba alohanao satria manampy an'la orinasa izany dia izay la conscience citoyenne izay tiako apetraka ao anatin'izany fanazafana ataoko izany momba n'la orinasa tsy miankina ao anatin'la katsikatsy amin'la perte teknika io izany mila fanazavana be koa hoe fa maninona no orinasa tsy miankina no manao an'la izy raha matoa minisitra dia ahoana ny fomba hanatanterahany an'la izy ia maninona no orinasa tsy miankina izany hoe azavaiko aloha izany a ny manerana an'izao tontolo izao rehefa mamokatra herinaratra ny orinasa mpamokatra herinaratra ohatran'io izany a dia tsy maintsy misy foana ilay ataontsika hoe perte teknika fahaverezana raha teknika fahaverezana ara-pamokarana izany sy ny perte teknika de distribution izany hoe miainga any amin'ilay famokarana la herinaratra mihitsy a dia mandrapatonga an'ilay fitsinjaranazy any atokantranony tsirairay avy any dia misy fahaverezana eny atsefatsefany eny noho ny fitaovantsika mety hoe tsy efa somary antitra noho ny ataontsika hoe tsy fampiny ny fanaraha-maso a suivi contrôle sy ny sisa dia ambony be ny antsika ny taha na ny pourcentage ny operte teknika io raha manerana an'izao tontolo izao izany a amin'ny ankapobeny ny orinasa izay mamokatra herinaratra izany a dia ho anelanela ny foloka hatramin'ny 5100 eo eo farafahabetsany izay perte teknika izay izany normal perte teknika normal izany a amin'ny orinasa rehetra mpamokatra angovo amin'ny famokarana sy ny fitsinjarana n'izay angovo izay fa ny antsika eto Madagasikara mbola tafakatra hatrany amin'ny 300 ilay to na ny pourcentage izany tahany tahany 100 ny
fahaverezana zany ara-teknika na izay perte teknika izay milahena zany io satria rehefa atao amin'ny tarehimarika le 50 miliara ariary isan-taona izay fahaverezana ara-teknika antsika izay sorana ihany koa ny filan-kevitry ministra satria izay le teneniko teo masa mandray fanapaha-kevitra lavahana tsirairay le abse ho iaty eo zany hoe vahana tsirairay le olana ato daholo ny olana daholony dia ndao vahana tsirairay zany ahafahana manarina an'la orinasa isoroana an'la delestage ny farany zay nge ny tena finalité an'izao rehetrarehetra hoe mba tsy mijaly am'la fahatapahan'ny herinaratra ntsony ny olonle dia apetrako zany zay fanazavana izay hoe zay no mifanapaha-kevitra no raisy ny filan-kevitry ministra hoe andao aka orinasa tsy miankiny ny antony dia tsotra isika orinasa jirama fanjakana zany a tsy manana an'la expertise am'la suivi contrôle amin'izay famokarana mandrapatonga ny amin'ny fitsinjaranana ny distribution ny herinaratra izay kanefa any ivelany betsaka ny orinasa manana an'izay expertise na izay traikefa izay ary efa spesialiste zany matianina amin'izay resaka fanaraha-maso ny famokarana sy ny fitsinjarana herinaratra izay mba tsisy an'la perte teknika dia ny zavatra misy zany inona hoe ianao no atao ny atao dia misy logiciel apetraka zany zay le nazavaina atao anatin'ny tatitry ny filan-kevitry ministra misy rindram-baiko zany zany hoe fitaovana ara-teknôlôjika izy io fitaovana ara-nomerika na ara-haitahoka ara-kajy mirindra izy io tsito a dia installena zany ahitana hoe ato ny tena misolana dia ao zany ny vahana installena zany hoe aiza ho aiza amin'la chaîne de production mandra-patonga ny amin'la distribution na la fitsinjarana mety ato satria la mila ato efa misolana dia amboarina izay mila izay fa zay zany a dia misy ataontsika hoe outil teknôlôjika mialatsiana hoe fitaovana ara-kajy ara-haitao ara-kajy mirindra fitaovana rindram-baiko numérika zany apetraka zany ahafahana manao an'izay efa nijery an'izany mpiasan'ny orinasa jirama efa niranana ka nivelan'ny tany a nijery ny zava-misy anivelany ary nitantaraina andriamatoa ministra tamin'ny filan-kevitry ministra tamin'ny alarobia lasa teo moa hoe gaga ny mpiasan'ny orinasa jirama rehefa avany a hoe raha itito koa ny ampiariny eto amintsika ireny teknôlôjia ireny na ireny ataontsika hoe fivoarana ara ahitao ara-kajy mirindra ireny dia voaraka kokoa ilay ilay famokarana herinaratra mandra-patonga any amin'ny fandaniana azy a ahafahana manao zany hoe ato ny misy olana ato ny tena mampiteraka an'la fahaverezana betsaka dia ndao arenina zany io olana ato ao anatin'ny rojina famokarana mandra-patonga any amina fitsinjarany la herinaratra io any zany le izy tsito a zany hoe outil teknôlôjika zany no ampiasaina anaovana ny suivi anaovana contrôle anaovana fanaraha-maso anaovana fijerena akaiky fitiliana ihany koa hoe aiza ho aiza mba hahafahana mampiena zany an'ilay perte teknika na le fahaverezana raha teknika zay mbola anisan'ny olana be raha ataontsika fotsiny kajy very hatrany amin'ny 50 miliara ariary zany ny orinasa jirama isan-taona dia tsakila ny trosa 200 miliara ariary tsy miditra ny perte teknika 50 miliara ariary raha ataontsika kajikajy fotsiny zany eo amin'ny 50 sy 300 miliara ariary zany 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 vola tokony miditra amin'ny orinasa jirama azotsika an-tsaina ve ny abetsaky le izy dia azo anarenana tsara n'la orinasa zany mampihena ny olana zany dia inona moa ny tsy anekentsika anatanterahana an'izany tsy to zay ane le mahatonga antsika amin'ny teny hoe averiko foana le hoe didimaso asimpana fo dia mahareta fa hiaviany soa tsy maintsy miaritra ny zavatra isan-karazany tsika tsy maintsy mamany olantsika dia tsy maintsy mamandray anjara koa tsika olom-pirenena mandonitrosantsika manefa ny adiditsika maha olom-pirenena ny laninao dia tokony alohanao fa tsy hoe ny olo-kafa ny ataonao mandoha azy na rehefa saina mandoha ianao dia miteny hoe zasahirana nefa ny olaninao ilay izy zany rehetrarehetra izany zany ny teneniko hoe mila ny fiarahamentany rehetra ny conscience citoyenne ny olom-pirenena rehetrarehetra ihany koa ny conscience ho an'ny mpiasan'ny orinasa jirama zay anankinana n'la andraikitra ho an'ny ministera ny angofo ho antsika vahoaka malagasy ray manontolo fa efa ny andrainy andraikiny zay ny filan-kevitry ministra ny gouvernementa dia misy andraikitra mba handrasana amin'ireo sokajy isantsokajin'ireo mba hahafahantsika mamahany zany ny olana izany raha antoa ministra nisongadana betsaka tamin'ny resaka ny fanaovantsika teto a ireo toedra raha
izay miankina amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena ny raharaham-pifidianana ny fahatongavan'ny prime ministra teny amin'ny antenimieram-pirenena nanao tatitra teo ihany koa ny olona ny jirama izay fanarisana fanapahan-kevitra teo anivo ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny alarobia lasa teo tsy fantatra mbola misy fenomenao ve a fa dia hiatrika ny herinandro masina ao anatin'ny filatsahany fanamasina ihany ko tsika amin'ny alahato avy zao a amezantsika an'izay rehetraizay ia zay tsy hoe ame fa zay no hamaranako azy angamba hoe rarikory amin'nyrary sady a fetin'ny pentecosta ao anatin'ny fitoniana ao anatin'ny fiadanana ao anatin'ny fahasoavan'andriamanitra andriananahary a amintsika malagasy rehetra sy ho an'ity firenentsika ity indrindraindrindra satria mila n'izany fanahymasina milatsaka izany tsika mba nazava ny sainy tsirairay avy dia mirary a zany ra mirary a fetin'ny pentecosta na pentecôty ho antsy tsara feno fitoniana feno fahasoavan'andriamanitra ho antsika olom-pirenena rehetra tsy akanavaka amin'izany alahady ho avy izao izany mirary alatsinainy pentecôty na alatsinainy pentecosta feno fitoniana ihany koa anatin'ny filaminana ihany koa satria tsangatsanganana pikniky tsangatsanganana sao spectacle o misy spectacle maromaro mihitsy sao dia manao abus sao dia manararoatra dia tout abus est condamnable zay moa le fiteny tsito dia mba anatina famendrehany mba anatina fifehezantena daholo e dia ny mpitandro ny filaminana mba hanao ny asany mba hisoroana ny sanatria loza mpifamovoizana sisisa izay mitranga dia irariana ho antsika rehetra hoe anatin'ny fitoniana daholo no anaovana n'izany fankalazana isantsokajiny izany a dia ankasitrahantsika ihany koa sahady a ny ataontsika hoe fanomezantsika fotoana amin'ny heriny an'io tahakan'izao indray a ato anatiny ity fandarana tsy ho tompontrany miono ity ninino valapatra tsika tamin'ny resaka politika satria veriko fa zava-dehibe loatra ny loha hevitra anankiray iny a teo ihany koa ny oranasadrirama zay zava-dehibe ihany koa fa ny rarintsika dia hoe mba ahita fitoniana mandrakarivo ity firenentsika ity a ahafahantsika manarina satria